Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao hoarainao miaraka amin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Lulain TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. VTI Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nolava fitsarana ny fangatahana fahafahana vojomaika nataon'ny mpisolo vavan'ny Hugues Ratsiferina androany teny Anosy. Amin'ny talata 10 febroary izao kosa no ivoaka ny didim-pitsarana. Nisy ny fanatanterahana didy fisamborana androany teny Ivandry, mpandraraha mpanondrana andramena ity voasambotra ity raha ny loha ranom-baovao azo. Averina eny anivon'ny fokontany tsirairay avy ny lisy-pifidianana. Nokitian'ny eo anivon'ny senihy aorian'ny 15 febroary araka ny fangatahana ireo mpisy fokontany. Izay no natao esen'ny fanarahana bebe kokoa ireo mety tsy fahatombanana. Ny fanorenana tsy ara-dalàna sy ny fanotofana tsy nahazoana alalana no fototry ny toetra-drano eto Antananarivo. Tsy hita mazava ny andraikitry ny commune manoloana izany ho ny mpanara-baovao. Isan'ny vahaolana izay hoentin'ny ministera tompony andraikitra ny station de pompage eto Antananarivo renivohitra. Maresaka iraisam-pirenena amboly azo iverenan'ny tontolo maitso manomboka ny taona 2024 no hetsika ao Pakistan. Antony latsaky ny 500 ny velara-tany ao an-toerana no ahitana ala. Ny adidin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika manazanao anaraka izany hatramin'ny farany ainana tsy ny tamin'ny fahatarana no ny olana ara-teknika fa ny anomboantsika ny vaovao dia nolavin'ny fitsarana ny fangatahana fahafahana vojomaika nataon'ny mpisolo vavan'ny Hugues Ratsiferina androany teny Anosy amin'ny talata 10 febroary izao kosa no ivoaka ny didim-pitsarana Rarsona Yandry. Naharitra ora roa mahery kely ny fifandraisan-dahatra nandritra ny fitsarana an-draharaha na voaroy an'i Ratsiferina Hugues, mpanolo-tsaina manao amin'ny filohan'ny Repoblika teo aloha sy ary velony aina tantely tamin'ny raharaha fakana sy fitaomana fananam-panjakana tsy niarahana sy tsy nahazoana alalana. Nolavy ny fitsarana ny fangatahana fahafahana vonjimaiky ny voaroa lahy natao amin'ny mpisolo vava azy ireo. Ary amin'ny talata 10 febroary ho avy izao no avoaka ny didim-pitsarana nandritry ny famoahana didy zavaran'andro androany. Naneho ny fahitan'ity raharaha-pitsarana ity ny mpisolo vava amin'ny fanjakana izay mpitsory ihany koa tamin'ity raharaha ity. Le fitsarana androany zany dia fitaom-pitsarana le fitoriana zany mahakasika ny Hugues Ratsiferina sy ny namany tamin'le resaka famoahana fitaovam-panjakana le birao sy fitaovana birao-panjakana zany sahala amin'ny ohatran'ny hoe table, birao, ordinateur tao amin'ny lapanambojoroatra le tamin'ny alahady le 27 janvier iny. Dia rehefa nandeha moa zany le fandaharana dia nilaza inga Hugues Ratsiferina fa hoe anazy any amin'izay foana moa zany ny azy hoe anazy no le entana nefany ny zava-misy dia hientam-panjakana ireo satria tsy misy mihitsy taratasy mana-pirofo hatramin'izao fitaom-pitsarana androany izao milaza hoe anga Hugues Ratsiferina ilay entana. Naka fipetra manokana ny fitsarana tamin'ity androany ity tamin'ny fampidirana sy famoahana ny efitra mpitsarana ny voaroroy tsy hifanehitra amin'ny mpanao gazety. Entitra ihany koa mpitsara tompon-draharaha tamin'ity androany ity ny amin'ny fampatsahivana amin'ny mpanao gazety tonga marobe niatrika ity fitoam-pitsarana ity fa tsy azo andraisam-peo sy akana sary fa avarana ny lalàna ny ao anatin'ny efitrano fitsarana.
Nisy ny fanatanterahana didy fisamborana androany teny Ivandro Mpandrara mpanondrana Andramena ity voasambotra ity raha ny loha ranom-baovao azo fanadina. Fanatanterahana didy fampisamborana navoaka ny fitsarana manokana misahana ny raharaha Andramena no nitranga teny Ivandro ny ariva teo. Raha ny loha ranom-baovao azo Mpandrara mpanondrana Andramena avy any amin'ny faritra Atsinanana antsoina hoe Maminirina Jean Edi no voasambotra teny an-toerana rehefa navoaka tao anatin'ny fiara tsy mataho-dalana nitondra azy. Ny taona 17 Ratsehivina no namoahany Bianco avis de recherche ity Mpandrara ity. Mijanona fotoana naharitra tany ampitan-dranomasina ny tenany talohan'izao nisamborana azy izao. Tsy mbola nisy ny fanampim-baovao ofisialy navoaka ny polisy pirenena izay nanao ny fisamborana ho taterina aminao anatin'ny fampahalalam-baovao hatrany ny mikasika ity raharaha ity. Fahaverina eny anivon'ny fokontany tsirairay avy ireo mpifidianana ny kitiana avy eny amin'ny SNI aorianan'ny 15 febroary araka ny fangatahana ireo sefo-fokontany. Mampiona rakotoarson. Niteraka iay teo amin'ny fomba fiasan'ny tompon'andraikitra amin'ny fikirakirana ny lisym-pifidianana. Tamin'ny fifidianana hatramin'izay ny fanjavona ny anaran'ireo mpifidy ny laza ho ny soratra anarana. Olana izay tsy voafaritra mazava ny antony vokatry ny tsy fiverenan'ireo lisitra no kitiana na notovanana eny anivon'ny fokontany. Ny olana dia akatoko ny fifidianana, ny olona vao milaza hoe tsy ao anaty lisitra dia le lisitra nefa dia tsy miverina taty aminay le anaran'olona nalefa teny afahanay manapo. Io ny anaranareo fa nalefanay tany. Zay zany lisy. Fa amin'ny akapobeany le fokontany foana zany tsatsany tsidy. Ny fanetahana atao amin'ny olona zao dia mametaka fisy. Dia ankoatran'ny fametahana fisy iny dia manetana ny kabary rehefa misy fivoriam-poko famangina manjono matetika misy ary. Dia resahanao koa ny resaka lisym-pifidianana tongava amin'ny soratra zay tsy tao anaty lisitra. Fa ny ao anaty lisitra zany tokony tsy hetsika intsony. Nefa ndraindray misy fihetsehany le efa tao anaty lisitra. Manoloana io, napetraka ho fomba fiasa vaovao eo amin'ny SENI sy ny sefo-pokotany ny famerenana ireo lisitra tena izy no kitiana avy teny anivon'ny fokontany tsirairay, ahafana manamarina na tsia ny aiain'ireo vahoaka amin'ny fampangaraharaana ny lisym-pifidianana izay andraisan'ny mpifidy anjara amin'ny fifidianana izay atao amin'ity taona 2024 ity. Tsy hiova kosa ny fizotry ny Tety Andro ikirakirana io lisym-pifidianana io ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana solombavam-bahoaka raha ny fanazavana avy amin'ny SENI hatrany. Aorianan'io dia hiezaka indray ny SENI amerina izany lisitra zany aoriana amin'ny 27 volana febroary eny anivon'ny fokontany. Izay olona rehetra mbola tsy voasoratra indray zany ao anatin'io lisitra averina eny anivon'ny fokontany io dia manao fitarainana na ataontsika hoe réclamation mba ahafahana manoratra ny anaran'izy ireo ao anatin'ny lisitra ary manana 20 andro izy ireo aorianan'ny fahatongavan'ny lisitra eny anivon'ny fokontany anaovana an'izay fitarainana izay. Io midingana farany na ataontsika hoe zany hoe io no fanomezana fotoana farany ho an'ny mpifidy ahafahan'izy ireo misoratra anarana. Ny tanjontsika dia ny hoe mba ho voasoratra anarana avokoa ireo olom-pirenena rehetra mahafeno ny fepetra voalazan'ny lalàna fa tokony ao anatin'ny lisym-pifidianana. Manana 2 andro sisa araka izany ny vahoaka malagasy mbola tsy tafiditra ao anaty lisitra hanoratra ny anarany mialoha ny 15 febroary ho avy izao fotoana fikatoana ny lisym-pifidianana vonjy-maika. Fa tonga eto Madagasikara nanomboka ny alatsinainy 12 febroary ka hatramin'ny 15 febroary izao ny délégation Fonds monétaire international. Délégation izay natanteraka ny tombanezaky Madagasikara andiany faefatra ao anatin'ny FEC. Michela Ranarjo. FEC na ny facilité élargie de crédit iray amin'ireo fandarana asa famatsim-bola azo ny Madagasikara avy amin'ny FMI na ny Fonds monétaire international. Io vola io zany anisan'ny fonds afaka ampindra amin'ny FMI dia mampindrana izy amina firenena na amin'ny intervention amin'ny resaka hoe balance de paiement. Le firenena hoe ohatratsika zany hoe tsy manao exportation firy fa mi-importer be foana. Indraindraitsika zany manana difficulté amin'ny fahazahoana réserve de change ny amin'ny FEC ny fomba azahoan'ny Fonds monétaire international hoe ny vola ahafahany mampindrana ny firenena zany indrindra amin'ny FEC io dia manana volamena ny
ny FMI réserve en or dia rehefa varotany io volamena io dia azahoany tombony dia amin'iny tombony iny izy no misy vola mpindramany amin'ny firenena mahantra. Veroneto Madagasikara amin'izao ny délégation'ny Fonds monétaire international ireto farany izay anatanteraka tombanezaka andiany faefatra amin'ny fandaharana asa FEC. Ho an'ity andiany faefatra ity manodidina ny 70 tapitrisa dolara no azony Madagasikara. Raha ny fanazavan'ny paitoekarena iray nanaovana fanadihadiana, izy tombony homan'i Madagasikara ny fanampiana avy any ivelany raha toa ka mifanaraka amin'ny programa mpanjakana. Io fotsiny ny antenaina dia tsy dia misy zavatra vita firy. Fa raha ohatra kosa ka hoe mampitombo no efa arena afaka trandrahantsika ka ampidirantsika vola ao amin'ny kitapovola mpanjakana sy ahafahantsika manatsara ny tontolo iainana eto Madagasikara io vola io dia tombony en plus le izy dia 40 millions de dollars zany afaka anaovana zavatra mihitsy raha hoe tombony. Fa raha hoe io no andrandrasana fa tsy eto amintsika tsy fiovana firy amin'ny resaka hoe fitrandrahana, fampitombolana exportation, fampitombolana productivité, fanatsarana formation mba ahay ho tsara kokoa ny productivité antsika malagasy. Raha vao tsisy réforme structurelle ohatran'izay zany dia tsy ho ampy mihitsy zany 40 millions de dollars zany hoe anatsarana ny farim-piainana malagasy. La azo zany ohatrany hoe anampiana antsika amin'izay efa fotodrafitrafitra fa mahitopaika mipetraka fa tsy hoe ino no antenaina hamelona antsika. Nanomboka omaly ary farina ny 12 febroary ny tombanezaka ny FMI. Raha tsy ahivina, maharitra 3 taona ny fandaharana asa FEC eto Madagasikara izay nankatoavina tamin'ny 17 jolay 2012. Fanamoaka didim-panjakana miisa 2 izay mandrara mivezivezen'ny fiara vaventy amin'ny faritra avo eto Antananarivo renivohitra sy ireo fokontany voasokajy faritra mena tsy azo onenana ny préfecture n'Antananarivo tamin'ity androany ity. Rarsona Yandry. Didim-panjakana miisa 2 no navoaka amin'ny préfecture n'Antananarivo. Didim-panjakana izay mandrara ny fivezivezen'ny fiara vaventy amin'ny ora rehetra eny amin'ny faritra avo eto Antananarivo renivohitra toy ny eny Ambatonakanga, Faravohitra, Andohalo ary Ambohipotsy ho fiarovana ny mety ho fahasimbana ateraky ny vesatra hoentiny izy ireny. Ny didim-panjakana faharoa kosa dia namoaka ireo fokontany sokajiana amin'ny faritra mena amin'ny fanorenana sy ny fipetrahana vokatry ny firotsahan'ny vato sy ny tany tato ho ato. Ny fokontany Ambohipotsy, Andohamandry, Manjakamiadana, Ambavady Mitafo, Tsiadana Ambodepona ary Antavavaratra ao anatin'ny distrika n'Antananarivo faharoa. Ny fokontany Tsarafaritra, Ambaninapamarinana, Ambatomara ary Ankadalanana kosa ao anatin'ny distrika n'Antananarivo fahadimy no voalaza fa faritra mena. Ambaran'ity didim-panjakana ity ihany koa fa tokony hialina eny amin'ireo faritra voalaza faritra mena ireo izay mbola monina eny fa raha tsy izany kosa dia mampiasa miaramila hanala azy eny ny fanjakana. Ny fanorenana tsy ara-dalàna sy ny fanotofana tsy nazahoana alalana no fototry ny tondra-drano eto Antananarivo. Tsy hita mazava ny andraikitry ny commune manoloana izany hoy ny mpanara-baovao. Isan'ny vahaolana hoentin'ny ministera tompona andraikitra station de pompage eto Antananarivo renivohitra. Yves Richard. Ankoatra ny fahatsetsena ny fantsona fivoahana sy fikoriana rano, ny firongatry ny fanorenana tsy ara-dalàna sy ny fanotofana tsy nahazoana lalana no antony tondra-drano eto an-drenivohitra. Tsy hita mazava ny kilany ny andraikitry ny fiadidiana ny tanàna manoloana izany. Ny fampitombona ny station de pompage ny vahaolana ho raisin'ny ministera tompona andraikitra raha ny fanazavana. Voalaza toy zany ny tondro-tsampanajariana hoe inona ny vahaolana, inona ny tanjona apetraka mba tsy isian'ny fiambonan'ny rano ela loatra, inona no lafiny ara-fotodrafitrasa tsy maintsy apetraka mba tsy laza fotsiny zany zao hoe nampitombona le station de pompage zany ao anatin'ny orientation du plan de contribution aratsikareo efa misy asa mandeha canal Andretany iny amin'ny faritra 67 iny efa misy fantsona apetraka lehibe mba hanampy indrindra zay fanarivana ny fanarinan'ny rano zay. Tsy andefitra amin'ny fanotofana tany tsy nahazoana lalana ny ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vavety manomboka izao. Tsy maintsy amin'ny fanarahana ny fahafahan'ny lemaka ny Antananarivo mandray rano ny fangatahana fanorenana, tsy ampikorotana ny fikoriana ny rano hoy ny fanazavana. Kapasité na ny fahafahan'ny tanàna ny lemaka Antananarivo miamagazine rano dia voafaritra mazava hoe 15 millions de mètres cubes. Zay zany no tsy maintsy
atokana amin'ny tanàna ambany eto Antananarivo mba tsy isin'ny tondradrano ka io zany raha vao mieny io zany dia nidika zay dia malaky be le fivonagonan'ny rano zay zany midika fa hoe ny rambole zany dia tokony tsy ataotao fotsiny. Ao anatin'ny fandaminana sy ny famolavolana ny tondrozotra mpanajariana ho an'ny tanàna Antananarivo na schéma directeur d'assainissement, ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy ankehitriny araka ny loharanom-baovao. Efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana sy ny fepetra momba ny fikorianany rano ho an'ny faritra avo hanamavanana ny fikoahondrika izay mety hitarika ny fiotsahan'ny vato sy ny tany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ho fampiroboroboana ny fanabeazana olom-pirenena Vanina sy Iadina amin'ny herisetra mahazo ny vehivavy hifanome tanana manomboka izao ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika sy arakasa ary ny fikambanana tsy miankina miisa 3 iona zay. Araka izany, tontosa tamin'ity androany ity tetsy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika sy arakasa anosy ny fifanaovatsy ny mpiara-miasa ho fampiroboroboana ny fanabeazana olom-pirenena Vanina sy Iadina amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy teo amin'ity ministera ity sy ny fikambana tsy miankina miisa 3, ny ONG ezaka ho fampandrosoana ny any ambanivohitra, ny ONG lalana ary ny ONG sy forcy. Ny fito vim-pijery eo amin'ny ministera sy ireto fikambanana ireto izay samy resy lahatra fa pinga iray mitondra mankany amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fanabeazana ny olona ao aminy no antony izao fifanaovantsony izao raha ny fanazavana. Famolavolana fanabeazana olom-pirenena Vanina amin'ny sehatra maro samihafa fananantany voaresaka amin'izany ny fahaizana mandray andraikitra dia tsisy mifanipaka ny programan'ny ministeran'ny fampianarana izay ka rano misitsiny ary metrika ho deraina ny fanohanan'ireo ONG tsika atao ministeran'ny fampianarana ka ho fangasitranitsika ireo namantsika dia ho raisitsika miteraka. Misandraka amin'ny sehatra maro ny fanabeazana ny olom-pirenena Vanina raha ny fanazavana hatrany. Anatin'ny tetikasa ny fampandraisana andraikitra ny tsirairay amin'ny fampandrosoana miainga amin'ny isan-tokantrano mipaka amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fampianarana ny olom-pirenena anaja ny fananana iombonana. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atantsika ny fanolorana fanampinana ataon'ny groupe Filatex vokatry ny fiotsahana tany teny amin'ny faritra avo. Eo ihany koa mahakasika ny censure ho an'ireo clip izay miteraka resabe tatoato rehefa avy eo ary. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny Africa Basketball League ho tontosaina eto Antananarivo 12, 14 sy ny 17 febroary 7 sy 22 zao ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ekipa afrikanina efatra no hifanitsana amin'izany. Ny Petro de Luanda avy any Angola, ny BC Mazembe avy any amin'ny République Démocratique en Congo, ny Smoha avy any Égypte ary ny COSPN avy eto Madagascar. Tongava maro ary ny 12, 14 sy ny 17 febroary ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Iaranohana isika rehetra. Fitirana Telo Rivoria, Boisson officielle, Ovive, XXL, transporteur officiel, Ocean Trade, Pierre Amias, Vigie, Groupe Filatex, Staff representing nos sponsors. Telma, Safid numéro 1 malagasy. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao.
Je n'ai jamais vu un type aussi doué pour décrypter les arcanes de la politique, de façon à ce que chacun puisse comprendre. Gary Hart apporte des idées nouvelles et audacieuses à la politique américaine. C'est un véritable talent et il veut partager ça avec tout le monde. Hart propose des réformes innovantes en matière d'éducation et de politique étrangère. Je vous demande de penser aux perspectives qui s'offrent à nous aujourd'hui. Dans la perspective de propulser l'Amérique dans le 21e siècle. Et est-ce que cela coûterait à notre grand pays? Et je tiens au caractère sacré du processus, que ça te plaise ou non, ça change rien. Vous et Gary êtes amoureux? En quelques jours, la campagne de Hart s'est effondrée. On parle de comment toi tu vas gérer cette journée. Sans foutre en l'air tout le boulot qu'on a fait pour cette campagne. Si on perd ici, on peut dire adieu à la Maison Blanche. Vereto amin'ny vavao isika efa nanolotra fanampiana ho an'ireo trabona vokatry ny fiotsahan-tany hiteny amin'ny faritra avy ny groupe Filatex tamin'ity androany ity sakafo ilaina amin'ny andavanandro natolotra tamin'izany teny mahamasina ionina saina. Vary, menaka, sakafo, ireo no isan'ny natolotry ny groupe Filatex ho an'ny traboina tamin'ny fiotsahan-tany teny amin'ny fokotany nambanina ampahamarinana, tsy mialonjafy ary ankady lalana tamin'ity androany ity. Ireo trabona izay nampifondrona eny amin'ny école normale Mahamasina. Dia izy moa zany hatramin'izay izay eto amin'ny Filatex hoe matsapa manana didy amin'ny fiarahamonina. Io adidy io maro samihafa ny fisehoana fa ity moa zavatra mampalahelo. Voana manjo an'ilay olona ka tsy afaka ny ravoravo-tanana izay fa tsy maintsy hoe amin'ny mahasamy malagasy dia mifanampy dia io fanampiana ataoko hoe kely angambany avy aty aminay. Zay moa natsoa ny sokoberosy hoe mba ampio ilay olona fa tena mafy ny manjo azy dia efa fiara-miasa hatramin'izay ilay izy dia fametanana foana moa zay rehefa misy zavatra hatrany dia izay no namalina an'ilay antso. Voninkazo mahatratra firaisan-kina amin'ny mpiray-tanindrazana no antony ny fanomezana raha ny fanazavana hatrany. Dia tena ontsa tokoa ny fo hoe mpiarabena tena ao anatin'indray mpimaso very ny fananana. Dia manoloana izay dia tonga zahay avy amin'ny groupe Filatex tsy nisalasala nanatitra fanampiana ho an'izy ireo satria tena sahirana izy eo amin'ny lafiny rehetra. Dia nanatitra vary zay 4 tonnes dia menaka 200 litres, siramamy 200 kilos dia savony 10 carton. Ireo zavatra ireo moa zany ho an'ny telonjato eo nisan'ilay traboina eto. Dia nisy ampahany koa zany naterina ery amin'ny kanjankanto mba hanomezana an'ireo le be antitra izay tena efa osa sy sahirana koa zany no le voina amin'ny tranga dia izy nefa tsy eto fa mitokana amin'ny toerana hafa. Nisy olo tena ireo traboina, nisy olombavim-bahoaka teo aloha ao amin'ny boribory-tany faefatra nankasitraka izao fanampiana izao. Rehefa nanao antso zay hoe mba hampio le olona victime zany tratran'ny voiny satria lany tato, lany omaly ny sakafo rehetra avy amin'ny BNGC tato dia namaly zareo avy amin'ny Filatex izay isaorako manokana dia misaotra amin'ny fanomezana tompo fa dia omenany zareo direkta ny fanomezana tsy misy elanelany. Ito hatrany ny asa sosialy ho fanampiana ny mpiarabelona raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra eo anivon'ny groupe Filatex hatrany. Hoentina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity kosa indray mahakasika tovovavy iray mbola eritreriny tovovavy manana nofinofy sy vina ary ankehitriny mitondra ambony anaran'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny famorona maquillage iray mitondra ny anaran'ny Michela Renarzoa. Izy no Christiane Santiara Manantsoa, tovovavy iray 20 taona ary efa mpandraraha manana ny toerany eto amintsika, mitondra avy ihany koa ny anaran'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny nahavitany namorona marque maquillage iray. Ka ataoko hoe zako 15 ans dia efa tena passionné tamin'ny resaka maquillage. Be dia be ny dingana nandalovako, be dia be koa ny ohatrany hoe karazana zavatra motivé anahy. Zay vao nahatonga anako hoe nieritreritra hoe manina moa tsy hanao marque anankiray mba ho reharehan'ny eto Madagasikara satria tsika mbola tsy manana ataoko hoe référence malagasy zany. Fianarana nataoko nanao bébé technique plutôt ny nataoko technique G2 dia avy eo nanao communication des entreprises
fa niova filière 3 dia en 3 zany zao. Resaka maquillage indray a nanomboka aloha zany le passion au début dia avy eo a tamin'ny zako nandeha tany Australie rencontré olona tao amin'ny visio za dia zareo nanoro ny usine sy ny ohatran'izay sy ny ohatran'izay. Isan'ny olana mipetraka ho an'ny tanora malagasy ny tsy fananana vola iaingana na ny fond de démarrage. Miainga amin'izay ananana izany raha ny fanazavana, ilana kosa nefa ny manana vina sy nofinofy. Ny aingiako zany en fait misy ny olona miteny hoe tsy maintsy manana fond foana zay vao ohatran'izao fa rehefa mahay mitransformer ny zavatra anananao koa ianao ho lasa fond iny eo anatin'ny capital anao dia tafita foana ianao dia izay ny anany nataoko alohan'ny anaovana maquillage aloha zay avy eo nanangana centre d'appel kely nanomboka tamin'ny 5 postes tako dia nentombo les postes par rapport amin'ny les contrats azoko dia izay avy eo nalaiko daholo natambatry daholo ny fond tao anatin'izay ho anaovana hoe investissement resaka maquillage. Be dia be ny obstacle fa tokony tsy atao sakany zany hijerevanao fiainanao manokana satria za zao manana zanaka dia zahako no mitaizany zanako hoe za rery zany fa tsy nikonte tamin'izany zahako izay no nampiasaiko mba ahafahako hoe hiezana zany amin'ny fiainana hoe za tsy maintsy femme indépendante d'abord financièrement dia avy eo koa za tsy maintsy tafita foana na misy an'io za io ary miainga amin'ny nofinofy ny fitiavana ary ny fikirizana ny fidirana amin'ny tontolo ny fandrarana. Ho an'ny Krisy manokana efa totosa ny ampahany amin'ny nofiny amin'izao fotoana izao manana ny marque maquillage izay misy gamme iray ahitana karazana vokatra 410. Fa nanolotra fitaovana fanaovana fanatanjahantena ho an'ny tanora ao amin'ny fokontany Akadra Tombo tamin'ny ity androany ity ny antoko malagasy miaramiainga alasora iadina amin'ny fifohana zava-mahadomelona no isan'ny antony izany raha ny fanazavana azo Iona Saina. Ho fiadina amin'ny fifohan'ny tanora zava-mahadomelona nanolotra fitaovana fanaovana fanatanjahantena ho an'ny tanora ao amin'ny fokontany Akadra Tombo tamin'ny ity androany ity ny antoko malagasy miaramiainga alasora. Androany zany ny ekipa malagasy miaramiainga teto alasora dia nanolotra fitaovana fanatanjahantena, baolina, maillot, fôbao an'ny mpanao rugby eto amin'ny faritra misy anay. Izay ekipa anisan'ny mazoto sy misy mpitarika mendrika zany dia nitolorana fitaovana izy ireo. Iarahantsika malala fa hoe raha faritra Akadra Tombo, Mandreza, alasora sy Estamazo Rivo izay misy anay dia azo lazaina hoe betsaka ny tanora tovolahy. Ary anisan'ny fisintoman'izy ireo tsy ho any amin'ny zava-mahadomelona sy fitarianan'izy ireo ho any amin'ny fitaizana mendrika mba ho reharehan'ny firenena ary ho isan'ny tanora ho sangana ao anatin'ny fiarahamonina dia entanina izy ireo ary ampiana sy atosika amin'ny fanatanterahana ny adidin'izy ireo sy ny fikambanana izay misy anao. Ireo tanora mpilalao baolina lavalava no nahazo tombony tamin'ity fanomezana ity. Ka isaorana be dia be mahitsy malagasy miara-miainga sy reto olona miaraka eto aminay reto satria zao zavatra atao zao dia voalohany indrindra fitaizana ny tanora mba tsy hivoana any amin'ny zavatra hafa. Fa misy ambaratongan'olona tsy azo dinganina eo amin'ny lafiny ara-tantara vao azo kitihana ny rova. Fa nafainganana ny asa no antony irosonina amin'ny fankakefitra ireo mpisehatra hoy ny ministeran'ny serasera sy kolotsaina Fezora Faly. Tetika asa voarakitra ao anatin'ny politika mpanjakana ankapobeny ary efa nambaran'ny filohan'ny repoblika ny hanavaozana ny lapany manjakamiadana. Ity lapa ity izay singa iray mandrafitra ny rovana ny Tananarivo, ivon'ny fanjakana. Ara-tantara raha ny fanazavana azo misy ny ambaratonga tsy azo dinganina raha tiana ny hikitika ny rova. Maintsy manaraka n'ilay fomba fanarenana azy taloha sy ilay sokajin'olona satria voalaza tsara mihitsy hoe manimba n'ilay olona raha tsy olona tsy tafiditra anatin'ilay sokajy ireo aloha mikasika ny rova satria izay nefa tsotra izany nataon'ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany. Izany hoe rehefa misy raharaha mahakasika ny mpanjaka na ny vohitra ny mpanjaka na seremonia na karazany hoe trangan-javatra anankiray mahakasika ny Andriamanjaka dia misy sokajin'olona manokana voakasika. Izany hoe ireo zany efa nahazo tsodrano amin'ny mpanjaka ianareo reto ihany no mikarakara momba an'izao. Anisan'izany ireo atsotsika hoe mpanantatra zavatra andriana. Karaha iresaka zany tsika zao fanarenana ny rova
akoatran'ireo le taranakandriana zay nanjaka zay tsy maintsy ho atsoinao zany satria misy tantarandrazana sy lovatsofina mepita amin'izy ireo dia tsy maintsy atsoina koa ireo taranaka mpanantatra zavatra andrina zay atsoina koa hoe velony ray aman-dreny ireo zany tsy maintsy atsoina hoe aotrany ahoana ny lovandrazana dia atambatra zany ilay ataoko hoe document natahiri-kevitra miampy ny lovatsofina dia ny fitambaran'izay no mety hanangana komity anankiray amin'ny fanarenana ny rova. Misy ny fakakevitra atao eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina mikasika izay tetikasa fanavaozana ny lapa izay ahafahana manafaingana ny firosony asa. Eo amin'ny arakeviny eo raha atao ny fanisana efa mihoatra ny 12 zao ny ataontsika hoe ny dossier ny document isan-karazany moa le izy mitolo-kevitra avy amin'ny olona voarainay dia manohy izany tsika manamba tonga amin'ny alatsinainy ho avy zao avy eo dia akatsokevitra eto dia mariako fa ankoatran'ny zay voaray avy amin'ny olona reo dia ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina koa dia manana ny heviny manokana momba ny amin'io fanarenana ny fanohizana fanarenana ny rova manjakamiady anio ary ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny koa dia misy hevitra avy aminy dia tsoakevitra niraisina dia nidingana moa dia tsotra ihany hoe ny fanombohana ny asa aingana dia aingana ary ny fanatanterahana ny asa araka izay feham-potoana efa toromarika avy amin'ny filohan'ny repoblika izay. Nomboka ny alatsinainy 2 febroary hatramin'ny alatsinainy 7 febroary 2024 no andraisana ny tsikera sy ny sosikevitra rehetra mikasika ity tetikasa fanavaozana ny rova ity any amin'ny volana Jona 2024 kosa raha tsy ahivina ny nambaran'ny filohan'ny repoblika amin'ny tana tanteraka ny asa ny taona 2024 izay ankalazana ny faha-80 taona ny verenan'ny fahaleovantena ny Madagasikara. Sarotra kosa ny mamaritra ny masotsivana amin'ny klip mamofadina tsi raha ny fanadadina natao ilaina araka izany ny fananganana komisiona andinike izany sy ny fepetra tokony raisina makasika izany fezora valy. Manola ny resabe eo anivon'ny fiarahamonina sy ny tambazotra tserasera mikasika ny horonan-tsary mamofadina ny klip. Sarotra raha ny fanadihadiana nataony mamaritra masotsivana azo anasokajina ny horonan-tsary mivoaka amin'ny haino aman-jery eto amintsika eo mamofady. Tsy le olona mandihy vody amin'izy mampandihy vody no tena hoe ratsy amin'ilay izy fa le fomba fangalana sary ny zavatra tokony ataontsika atao anatin'ny ity fandarana miresaka amin'ny télé ity tokony mampiseho mihitsy tsika hoe indro ary misy klipy anankiray ka ity zao le izy eto amin'ity séquence ity le izy ho sarotra amintsika ny resaka zany zavatra zany amiko sarotra tantarainy zany fa rehefa hitanao le izy zay no vao mahatsapa hoe ratsy tokoa tika mahakamo tokoa tika ho sarotra amintsika ny resaka akanjo manahoana ary le akanjo misy ndray ary akanjo manifinify le manahoana iny no miseho no atao hoe miboridana le olona ohatra be lehibe ny zavatra miseho hoe eo amin'ny fiainana andavanandro fotsiny ohatra mandeha makany am-piangonana le manahoana iny no ekeny mopéras pasteur ary misy tononkira tena teny ratsy hatramin'ny voaloka hatramin'ny farany tsy vitany hoe teny ratsy manopa fa teny ratsy miresaka momba ny fanaovana firaisana ranofa ao anatiny ao tadidio anefa fa misy mpanakanto malagasy miresaka momba n'izany amin'ny fomba ankolaka afaka mahatsapa-teny zany artiste zany tsy vulgaire ny fomba firesany azy. Manana didy kosa ny tsirairay amin'ny fanaraha-masona fanairana atao mikasika ny horonan-tsary mety hanohitona ny soatoavana malagasy tokony isan'ny fananganana komisiona manokana andinika izany. Tokony atao manangana karazany hoe conseil kely na commission kely dia eo no mandinika hoe mety sa tsy mety azontsika atao olo-pirenena tsotra ihany koa ane misignaly hoe mba hajereo kosa le clip ohatran'izao fa ohatrany tsy mety dia mba anjarany zay tompona andraikitra voalohany amin'ireny ny any ministère any anjarany manapa-kevitra aleo tia tapahana fa itsika koa afaka misignaler amin'ny YouTube sy ny Facebook. Ny 7 febroary lasa teo raha tsy ahivina namoaka fanambarana ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ho fampatsiahivina ny mpisehatra rehetra amin'ny zavakanto ny fahitalavitra mpikirakira tambazotra tserasera izay voalaza ny lalàna mifehy serasera 2024 tsipika 2020 ao amin'ny anjin'ny fahenina dia ny tokony ikajian'ny toro rehetra ny filaminana ankapobeny ny ordre public sy ny tsy hanohitohinana ny soatoavina ary ny fomba mampanao. Misy ny sazy mifandraika amin'ny fandikana izany. Andiny fahavalambin'ny folo voararany lalàna ary hiaran'ny sazy eo amin'ny fehezan-dalàna famaizana andiny fahenina amby 700 ny famarotana na fitsinjarana vokatra manana endrika mamofady na pornografika amin'ny ankizy.
manamafy izany ihany koa ny anjin'ny fahinam-roapolo sy faraika amin'ny telopolo roa hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ny lamandy alohan'izay tratra maneho serasera mifanohitra amin'ny soatoavina na ny bonne mœurs. Eo ihany koa ny adidin'ny mpisehatra samihafa toy ny mpanao gazety eo amin'ny anjin'ny fahavalo amby 50 sy fahasivy amby 50 ary ny anjin'ny fahavalopolo amby 100 sy fahaenina amby 90 amby 100 amin'ny lalàna mifehy serasera hatrany. Tontolon'ny fanatanjahantena taranja basketball ny ekipa iray izay solon-tenan'ny Angola no hifanandrana amin'ny ekipa ny Cospien solon-tenan'ny Malagasy ao anatin'ny fifananana Afroligue 7 sy 2 Henri Florio. Araka ny efa fantatra, isika Malagasy no andray ny fifananana ao anatin'ny vondrona D ao anatin'ny Afroligue 7 sy 2. Fifananana izay anomboka ny zoma 15 febroary etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina izay aharitra 3 andro. Ao anatin'ny vondrona D izay ahitana ireo ekipa kalaza avy any ivelany toy ny Petro de Luanda avy any Angola, ny ekipa ny Smoha avy any Egypte ary ny Mazembe avy any Congo ary ny ekipa Malagasy Cospien. Raha ny fandaran-dalao anokatra ny lalao ny fihaonan'ny Congolais sy Egyptian mandritra ny andro voalohany. Aorian'izay ny fihaonana goavana miandry ny ekipa Malagasy Cospien ifanandrina amin'ny ekipa ny Petro de Luanda avy any Angola. Iady mafy ny ekipa Malagasy ao anatin'ity fihaonana ity satria ity ekipa avy any Angola ity no azo lazaina fa sangany ao anatin'ny vondrona D misy ny solon-tenantsika Malagasy ity. Hifandona amin'ny ekipa ny Smoha avy any Egypte ny Cospien ny andro ny asabotsy raha toka ny BC Mazembe no ifampitana amin'ity solon-tenantsika ity ny alahady 17 febroary izao. Tsy aivina efa nanomboka ny fifanitsanana eo anivon'ny vondrona C tanterahana any Egypte ao anatin'ity Afroligue 7 sy 2 ity ihany koa. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia amboly azo iverenan'ny tontolo maitso nanomboka ny taona 15 sy 2 no etsika ao Pakistan antony latsaky ny 5 isanjato ny velaran-tany any an-toerana no ahitana ala fanentina. Du vert à perte de vue. Tsy takamaso ary maitso avokoa no hita. Sy vetsy fototra ny kininina. 27 ireo karazan-kazo samihafa anambolena amin'ny velaran-tany hatrany amin'ny 503 kilometatra toradroa. Tetikasa goavana amin'ny fambolekazo ao Pakistan, amin'ny 10 kilometatra miala ny Afghanistan. Tahaka izao no hita ny taona 15 sy 2 toerana mangadiady vokatry ny ady ny fanesy no tapahan'ireo Taliban ny ala ahafahana mamatsy ireo mpampiorohoro. En 3 ans, tao anatin'ny 3 taona afaka namerina namboly azo ireo Pakistanais ka nanome aina indray ity toerana karakaina ity. Asa mafy sy naharitra ho an'ireo mpamboly manodidina ny 5,000 sy ireo mpiambina ala. Tany ampiandohana samy tsy nino ny rehetra saingy ny asa andro manalina izy ireo. Taloha tsy nisy afa-tsy vato ary tany karakaina. Amin'izao fotoana azonareo jerena ny fambolena. Isan'ireo ny asa teto hatramin'ny voalohany ny Ali Haider. Ity azo ity dia nambolen'ny Prime Ministre eto Pakistan, Imran Khan. Ce projet lancé en 2015, c'était l'idée. Hevitry ny Prime Ministre Imran Khan ity tetikasa natomboka ny taona 15 sy 2 ity. Tetikasa mitetina 50 tapitrisa euro fa tsy ny faritra Peshawar. Nanome tontolo maitso izay miantraika amin'ny vantana amin'ny fiarovana ny toetrandro. Un changement radical avec un impact direct sur le réchauffement climatique. Manatsara ny rano aty aminay ihany koa ny azo. Miaro ny fahasimbany-tany ihany koa ary manatsara azy. Ankoatr'izay, manalefaka ny hafanana. De l'atmosphère. Tetikasa manampy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Mbola no niezaka ny Prime Ministre Pakistanais ary mikasa ny amboly azo 10 miliara ao anatin'ny 5 taona. Araka izany, mihetsika avokoa ireo pepiniera ao amin'ny firenena anomanana ny zanakazo. Asan'ny tanana izay mila fitandremana. Karakaraina eto ny zanakazo, mialohany ambolena azy any amin'ny toerana nahitana fampitehan'ny ala. Avant d'être replanté dans les zones de déforestation. Taoriny ny taona ny ady, nivoatra ny toe-draharaha ao Peshawar na dia mbola manafika hatrany aza ireo mpampiorohoro. Amin'izao fotoana, ny mponina rehetra no miandrandra filaminana ary mifanome tanana amin'ny tetikasa. C'est toute une population qui aspire à la paix et s'est investie avec engouement dans ce projet écologique. Tanjon'ny mpitondra ny ampianatra ny rehetra ahafana mametraka fampandrosoana lovain-jafy. No io tetikasa io, nanome asa ho an'ny olona narivony ny mpitondra ny toerana ary manantena fa tsy ho azon'ny mpampiorohoro ireo tanora.
l'emploi et espère éloigner bien des jeunes des groupes terroristes. Alohan'ny sarana dia averina aminao ny vaovao songadana tamin'ity alina ity. Nolavan'ny fitsarana ny fangatahana fahafahana vojomaika nataon'ny mpisolovavany Hugues Ratsiferana androany teny Anosy amin'ny talata 7 febroary izao kosa indray nivoaka ny didy mpitsarana. Nisy ny fanatanterahana didy fisamborana androany teny vandrim-pandraraha mpanondrana andramena ity voasambotra ity raha ny loharanom-baovao azo. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity solanao nanaraka izany. Zava-manitra TV lo mifodaolo tomoko. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vaovao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.